tiatsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Tiatsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika, noho izy antsika isandry vaky. Tiatsika miaraka aminy ny fianakaviana no tanketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de nous. Délivre-nous de tout. Pas si si que toi. Quand pas toi, mon adjamantra, n'y a rien comme si. Si si que toi, pas toi, mon adjamantra. Faoly raika tokotra isika ao aminy fianakaviana iray ao aminy, tsy misy hevitrevitra, ny olo no mampizara indraindray, fa Andriamanitra izy soa lay mpiandrony tsara ranolotra ny aina olo raika, ary ao amin'ny fiangonana, ao amin'ny eglizy de sambatra sika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamireny, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarahanao amin'ny son excellence monseigneur Benjamin Marc Ramarson eto amin'ny radio fania. Faly nankalaza ny nidiran'i Jesosy tamboninahitra lehibe tao Jerosalema ny zanak'Israely fahiny, ary ny oby azy ho mpanjaka ka namelatra ny fitafiany sy nanofa ho farantsakazo ho fanomezam-boninahitra ary ho fiderana sy fankalazana. Avery ny eglizy isan-taogno zegny atsiarovagna ny asa fagnavotagna nisehoan'ny Kristy ampahibe maso talohan'ny jaliany. Natao koa izegny mba milomagna ny finoagnantsika ny Kristy be voninahitra zay tonga teto an-tany hitondra fampiavanagna sy famonjegna ho antsika olombelogno. Faly miarabantsika jiaby ry kristianina avagna, takatra zao alahady sampakazo zao. Ny eglizy anty dia efa mampitodika antsika sahady amin'ny tsy maintsy ahatanterahany ny famonjenantsika amin'ny alalan'ny fanolorany Jesosy Kristy tegna. Hozana, hozana ho an'ny zanak'i Davida. Koa entany niaratsika hiaraka hivavaka, hiaraka hitandregny ny vakiteny telo zay arosy ny eglizy ho tandragnesantsika ny any ity.
Teny masina voalohany, bokin' Izaia mpaminany, toko faha dimampolo. Nomeny tompo Andriamanitra ny lelan'ny mpianatra aho, mba haizako mankahery ny reraka amin'ny teniko. Mamoha isa-maraina izy, mamoha ny sofoko izy, mba hihainoako ohatra ny fihainoan'ny mpianatra. Nosokafan'ny tompo Andriamanitra ny sofoko, ary tsy mba nanohitra aho, na ny hemotra akory. Natolotro tamin'ny mpikapokahy ny lamosiko, ary tamin'ireo nanongotra ny volombavako ny takolako, ary nitavako tsy nafeniko tamin'ny latsa sy ny rora. Fa ny tompo Andriamanitra namonjy ahy, ka ny latsa tsy nahaketraka ahy, ka nitavako nataoko manahaka ny afo vato, ary fantatro fa tsy homenatra aho. Izany ary ny tenin'ny tompo. Sorana ny Andriamanitra. Come on,
Teny masina faharoa taratasiny masinday Paoly apostoly ho an'ny kristiana tany Filipy toko faharoa. Ry kristiana avy, na dia teo amin'ny fomban'Andriamanitra aza i Kristy dia tsy nihevitra ny fitoviany saranga amin'Andriamanitra ho zavatra nobaboiny, fa nialany izany tamin'izy naka ny fombany mpanompo ka tonga mitovy amin'ny olombelona. Tsy hita olombelona tamin'ny fisehoany rehetra ary nilatsa-tena ho ambany haneky hatramin'ny fahafatesana, dia fahafatesana tamin'ny azo fijaliana. Ho valiny izany kosa dia nasandatr'Andriamanitra ambony indrindra izy sy nomeny anarany mihoatra ny anarana rehetra mba handohaliky amin'ny anaran'i Jesosy avokoa ny lohalika rehetra, na ny any an-danitra, na ny ety an-tany, na ny any ambany, ary mba hanaiky avokoa ny lela rehetra, fa i Jesosy Kristy dia tompo efa niditra any amin'ny voninahitr'Andriamanitra iray. Izany ary ny teny ny tompo. Isaorana ny Andriamanitra. Yeah.
Fijalian Jesu Kristi tumtsik nusurata ni masnda Liuk. Nun tunga nftuana dia ni petka ihina ni Jesu sini apostol ruambin fullah aru istab nireu. Nanir dia nanir yara mihina na itipa kaitiam nareu au alu ni jaliuko. Falazeko anareufa timba ina nazintsuni au manda pa tantirani ani amni fanzeka nandremant. Dia nandre ni kalisi zika nisot ari nanowe. Resu ti kazaro wa mnareu. Falazeko mnareu fa atamni zao. Dia tisutu nivukati nivolubuka intsuni au manda pa tunga nifanzeka nandremant. Rae faizan dia nandre numufiz kanuni efa nisot dia namaki azi si nanume yazireu nanowe. Vata kwiti izi atulta wanareu. Mano vaizani ufahatia rovanai. Dia natontu izani kuwa ni kalisi reefavini hina kau izi. Iti kalisi iti nufanike na vovo amniraku izi halateka wanareu. Kanefa inru nitana nizaima madikiai efa mbietu amku eto mbuni latabat. Raha nizana kulna dia mande harika nilahata famila luza izi madikiazi. Dia ni fantan ni piana trawe izare no dia avita izany amin'izreo ary velona koa ny ady hevitra tamin'izreo momba ny hahalalana izay lehibe indrindra amin'izreo ka ho Jesoa taminy amin'ny gentily ny mpanjaka no mizaka azy rehetra ary izay mandidy azy no atao hoe mpanasoa fa aminareo kosa tsy mba toy izany. Faoka izay lehibe aminareo otoy ny zandry ary izay manampahifana no otoy ny mpanompo. Fa izy moa no lehibebe kokoa ny mihinana amin'ny latabatra va sa ny manompo moa tsy izay mihinana amin'ny latabatra va? Ary izaho anefa eto aminareo dia toy ny mpanompo. Ianareo moa naharitra nanaraka ahy tamin'izay nanjo ahy. Izaho kosa anamboatra fanjakana ho anareo taka nanambara nireku fanjakana wai mba ihinana nareu sisu tunareu iu amnilatabatu anya amnifanjakako ari ipeta nareu amniseza fiandianana hitsara nifuku rumbi nifulu ni Israeli ari hui nitumfu risi mona indu isatana nitadi ikururuka nareu taka nvare faizahu nangatika wanao mba tsy olavo ny finoanao ary rehefa bebaka ianao dia amafiso ny ralainao. Ary hoy i Pierre taminy, vonoka narakanao aho tompo na ho ao an-tranomezina na ho any amin'ny fahafatesana aza. Fa hoy i Jesoa, lazaiko aminao ry Pierre fa mbola tsy haneno akoho anio dia andain-telo ho tsy mahalala ahy ianao. Ary hoy kosa izy tamin'ny mpianany, raha naniraka anareo tsy hitondra kitapom-bola na kitapom-batsy na kiraro aho moa orinjavatra va ianareo? Hoy izy ireo, tsy orinino na inona izahay. De hoy izy taminy, fa amin'izao kosa izay mana kitapom-bola oka hitondra azy, toy izany koa izay mana kitapom-batsy ary izay tsy manantsabatra hoka hivarotra ny akanjony ka hividy iray. Fa lazaiko aminareo fa ity teny voasoratra ity koa tsy maintsy ho tanteraka amiko dia ilay hoe natao lasitra iray amin'ny ratsy fanahy izy fa efa ho tapitra daholo ny amiko. Dia hoy izy ireo, tompoko indreto misy sabatra roa. Dia hoy Jesoa taminy, ampy izay. Dia nivoaka nankany an-tendrombohitra araka ny fanaony izy ka nanaraka azy koa ny mpianany. Nony tonga tany izy dia nanao tamin'izy ireo hoe, mivavaha mba tsy ho azo ny fakampanahy ianareo. Dia nihataka tamin'izy ireo tokony hohotra toraka izy ka nandohalika. Dia nivavaka nanao hoe, reko raha sitrakao alaviro ahy ty kapoaka ity, ny sitraponao anefa hanohaka ho tanteraka fa tsy ny ahy. Tamin'izay dia nisy anjely anankiray avy tany an-danitra niseho taminy sy nankahery azy. Dia voan'ny fiadiana aina izy
fa vao menka ny vavaka mafimafy kokoa. Ary nanjary toy ny rany atsembohany sady nipotrapotraka tamin'ny tany. Noho nitsangana avy nivavaka izy dia nakeo amin'ny mpianany ka nahita azy natory noho ny alahelony ary nilaza taminy hoe: nahoana no natory ianareo? Mifoaza ka mivavaha mba tsy ho azo ny fakampanahy ianareo. Raha mbola niteny izy dia indro nisy andian'olona maromaro nitranga, ka ilay atao hoe Jodasy anankiray tamin'ny 20 lahy nilohan'ny lalana, ary nanatona an'i Jesosa ilay io mba hanoroka azy. Ary hoy Jesosa taminy: ry Jodasy, dia fanoroana lahy no amadianao ny zanak'olona? No hitandry zareo teo amin'i Jesosa izay anjo, dia hoy izy taminy: tompoko, mba hamely amin'ny sabatra va izahay? Dia nasiany anankiray taminy tokoa ny mpanompony lehiben'ny mpisorona, ka afaka tery ny sofiny ankavanana. Fa hoy Jesosa: oka izay. Dia nanendry ny sofiny rarehilahy izy ka nasitrana azy. Ary hoy Jesosa tamin'ny lohandohan'ny mpisorona sy ny mpandrahara amin'ny tempoly ary ny loholona izay tonga teo andray azy: mova tsy nisambotra jiolahy zato fiavianareo mitondra sabatra sy langilangy teo aminareo isan'andro tao an-tempoly aho, nefa tsy nikasitananay akory ianareo, fa izao tonga ny fotoanareo sy ny herin'ny maizina. Dia nisambotra azy izy ireo ka nitondra azy tany an-tranony lehiben'ny mpisorona. I Piera izany nanaraka teny lavidavitra teny ihany, ary nampirehitra avy teo afovoan'ny tokotany ny olona. Dia nipetraka nanodidina ka mba niara nipetraka taminy teo koa i Piera. Nisy ankizy vavy anankiray kosa nahita azy nipetraka teo akaiky ny afo, ka nijery azy dia nanao hoe: ity koa niaraka taminy. Fa nandaha i Piera nanao hoe: raha vehivavy, tsy mahalala azy akory aho. Noho ny afaka kelikely dia nisy lehilahy anankiray koa nahita azy ka nanao hoe: ianao koa lahy namany irony olona irony? Fa hoy i Piera: ry sakaiza, tsy namany akory aho. Ora iray taorian' izany dia nisy hafa nilaza tampitokiana hoe: tena marina raha tsy namany koa raha lehilahy ity, satria galileana izy. Dia hoy i Piera: ry sakaiza, tsy fantatro izay lazainao. Niaraka tamin'izay raha mbola niteny izy dia naneno ny akoho, ary nitodika nijery an'i Piera ny tompo, ka tsaroan'i Piera ilay tenin'ny tompo nanao hoe: alohan'ny maneno akoho anio, andao ahy intelo ianao. Dia nivoaka tany ivelany izy ka nitomany fatratra. Dia nataon'ireo olona nitana azy fomehezana i Jesosa, sady nokapohiny, notampenany ny masony, notehafiny ny tavany. Dia hoy izy taminy: vinani hoe izay namely anao? Ary maro ny teny ratsy hafa nanaratsiany azy. Noho ny vao maraina ny andro dia nivory ny loholona sy ny lohandohan'ny mpisorona ary ny mpanoradalàna, ka nentiny teo amin'ny sanedrinina i Jesosa. Ary hoy ireo taminy: raha ianao no Kristy, dia lazao aminay. Fa hoy izy taminy: na ilaza aminareo azao, tsy hino anareo akory. Ary raha hanontany anareo azao, tsy hovalianareo na alefanareo akory. Fa hatramin'izao ny zanak'olona dia hipetraka eo ankavanan'ny herin'Andriamanitra. Dia hoy izy rehetra: zanak'Andriamanitra izany ianao. Ary hoy izy taminy: voalazanareo izy aho. Ka hoy izy ireo: inona indray no ilantsika vavolombelona? Tenantsika no nandray tamin'ny vavany. Tamin'izay dia nitsangana izy rehetra ka nitondra an'i Jesosa tany amin'ny pilaty. Nitsangana ny lohandohan'ny mpisorona sy ny mpanoradalàna ka nitondra an'i Jesosa tany amin'ny pilaty, ary niampangazy toy izao: azonay nampiodina ny firenenay ilay io, sy nandrara tsy handoa hetra ho an'ny Sezara, ary nilaza ny tena no Kristy mpanjaka. Dia nanontany azy Pilaty nanao hoe:
moa mpanjaka ny jody va ianao? Ka novaliany hoe voalazanao. Aroy pilaty tamin'ny lohandohan'ny mpisorona sy ny vahoaka. Tsy hitako izay mameloko io lehilahy io. Fa vao mainka nanao letrezana izy ireo nanao hoe mamiodina ny vahoaka izy aheny jodia manontolo fampianarana dia hatrany Galilea izay nanangoana ka hatraty. Nony nandreny teniny hoe Galilea i Pilaty dia nanontany raha olona avy any Galilea izy, ka noho ny fantany fa hoe avy any amin'ny tany fehezin'ny Heroda izy dia nampanatery ny tany amin'ny Heroda izay tao Jerosalema koa tamin'izany andro zany. Faly dia faly Heroda noho nahita an'i Jesosa, fa efa ela no naniriany ahita azy. Noho ny fandrenesany azy efa maresaka iry, sady nanantena izy fa ahita azy anao fahagagana. Nanao fanontaniana maro taminy izy fa tsy namaly na inona na inona kosa i Jesosa. Eo izany ny lohandohan'ny mpisorona sy ny mpanoradalàna efa nikiry biby ery ny ampangazy. Dia nitoeban'i Heroda sy ny miaramila izy, ka noho ny efa nampikanjoany akanjo fotsy sy nolaloviny dia naveriny tany amin'ny Pilaty indray. Tamin'izay andro izay dia tonga nisakeza tery i Heroda sy Pilaty efa nifandrafy teo iny. Nasiany Pilaty novorinina ny lohandohan'ny mpisorona sy ny mpifehiny ny vahoaka dia nilazany hoe nentinareo taty io lehilahy io fa hoe mandrindry bahoaka hikomy, ary nanadina azy teo anatrehanareo aho nefa tsy hitako velively izay elony amin'izay ampanganareo azy. Tahaka izany koa i Heroda, fa namerina azy ho aty amintsika izy, ary indro tsy misy na ino na inona tokony hanamelohana azy ho faty, koa ho faiziko izy dia halefako. Fa tsy maintsy mandefa mpifatotra iray ho an'ny vahoaka raha teo izy amin'ny andro fety. Kanjo indray niredina ny vahoaka ny antsoantso hoe vonoy io fa i Barabasy no alefaso anay. I Barabasy anefa dia natao an-tranomaizina satria sendra nisy fikomiana tao an-tanàna ka namono olona izy. Dia mbola niteny ihany Pilaty fa te handefa an'i Jesosa, nefa niantso mafy ny vahoaka nanao hoe fantsio, fantsio amin'ny azo fijaliana izy. Fa niteny tamin'ireo fanintelo nindray i Pilaty nanao hoe inona ary no ratsy nataony? Tsy hitako izay heloka tokony hahafaty azy, koa ho faiziko izy dia alefako. Nefa nikiry izy ireo ny antso mafy nangataka azy ho fantsihana amin'ny azo fijaliana, ka nitombo ihany ny orakoraka dia nasiany Pilaty natao izay angatahiny. Ilay notadiaviny ho afaka sy natao an-tranomaizina noho ny fikomiana sy vonoana olona maro nalefany. Ary Jesosa kosa natolono hanaovany izay sitrapony. Ary nitondra azy izy ireo dia nisy lehilahy serenianina anankiray avy any an-tsaha atao hoe Simona no tanany dia nampitondrainy ny azo fijaliana nanaraka an'i Jesosa. Nisy vahoaka betsaka nanaraka azy sy vehivavy koa izay nandonitratra nitomany azy, fa nitodika azy ireo i Jesosa nanao hoe ry zanakavavin'i Jerosalema, aza mitomany ahy foana, fa ny tenanareo sy ny zanakareo no hitomaneo. Fa indro avy ny andro hanaovana hoe sambatra ny momba sy ny kibo izay tsy niteraka, ary nonono izay tsy ninonoana. Amin'izay ny olona voailaza amin'ny tendrombohitra hoe mianjera aminay, sy amin'ny havoana hoe sarony izay. Fa raha toy izany no hataony amin'ny hazoleny, atao hahoana amin'ny maina? Ary nisy olon-dratsy roalahy koa nentiny miaramila hiaraka vonoana amin'i Jesosa. Nony tonga tany amin'ny fitoerana atao hoe Kalvery izy ireo
dia nofantsihany tamin'ny azo fijaliana izy sy ireo mpangalatra ireo. Ny iray moa teo ankavanany ary ny iray kosa teo ankaviany, dia ho Jesoa. Raiko, avelao ny elony fa tsy fantany izay ataony. Ary nanaovan'izy ireo loka no fizarana ny fitafiany. Ny vahoaka nijanona nijery teo, ary ny loholona avy no nandatsa azy nanao hoe: namonjy ny sasany izy ka aoka amonjy ny tenany, raha izy no Kristin'Andriamanitra ilay voafidy. Ny miaramila kosa naneso azy, nanatona nanolotra vinaigitra azy ary nanao hoe: raha ianao no mpanjaka ny Jody, vonjeo ny tenanao. Teo ambonin'ny lohany koa dia nisy soratra tamin'ny teny grika sy latina ary hebreo nanao hoe: ity no mpanjaka ny Jody. Ary ny anankiray tamin'ireo mpangalatra izay ny antona teo dia nanevateva azy nanao hoe: raha ianao no Kristy, vonjeo ny tenanao sy izahay. Fa nanarin'ilay anankiray izy nataony hoe: ialahy koa ve tsy matahotra an'Andriamanitra, saingy hoe samy voaheloka ho faty izao? Ny antsika de rariny izao satria mandray ny valin'ny ratsy nataontsika isika, fa ny azy kosa tsy mba nanao ratsy na inona na inona izy. Dia hoy izy tamin'i Jesoa: tompoko, tsarovy aho rehefa mby any amin'ny fanjakanao ianao. Ka hoy ny navalin'i Jesoa azy: lazaiko marina aminao fa anio dia io anamiko anamparadisa ianao. Ary rehefa tokony ho tamin'ny ora fahenina dia rakotra aizina ny tany rehetra, ka naharitra hatramin'ny ora fahasivy izany. Fa ny hamaizina ny masoandro, ary rovitra ny sarikaroa ny efitra lamba tao amin'ny tempoly. Ary ny antso tamin'ny feo mahery Jesoa nanao hoe: raiko, apetrako eo an-tananao ny fanahiko. Rehefa nahita ny zavatra niseho teo ny kapiteny dia nankalaza an'Andriamanitra ka nanao hoe: tena olomarina tokoa io lehilahy io. Ny vahoaka rehetra vory teo mba hijery koa. Noho ny nandinika ny zava-niseho dia lasa niverina nandondona ny tratrany. Fa ny olompantatr'i Jesoa rehetra kosa dia nijoro teny lavidavitra omban'ireo vehivavy nanaraka azy avy tany Galilea, ka samby nijiry izany. Ary nisy lehilahy tsara fanahy sady marina anankiray atao hoe Josefa, izay anisan'ny Sanedrina, tsy mba nisy nekenizy io na ny hevitra tsy ny sasany na ny nataon'izy ireo. Avy any Arimatia tanànan'i Jodea izy, ary mba nanantena ny fanjakan'Andriamanitra koa. Nanatona ny pilaty izy ka nangataka ny fatin'i Jesoa, dia nampidininy ny faty ka nofonosy ny lamba, ary nalevy ny tao amin'ny fasana anankiray nolavahana tamin'ny vato sy tsy mbola nandevenina olona. Andro fiomanina tamin'izay andro izay, sady efa hiantomboka ny sabata. Ary ny vehivavy nanaraka an'i Jesoa avy tany Galilea dia niaraka tamin'ny Josefa koa, ka nijery ny tao ampasina sy izay fomba fametrahana ny vatan'i Jesoa. Rehefa niverina avy any izy ireo dia namboatra zava-manitra sy menaka manitra. Fa noho ny sabata ny andro dia nitsahatra araka ny lalàna izy. Izany ary ny tenin'ny Tompo. Derany ho anao ry Kristy. Ry Kristianina havana, izao alahadiny sampakazo izao no ankalazan'ny eglizy ny nidiran'i Kristy tao Jerosalema. Fantatra sika no nidikan'izay hiditra amin'ny fijaliana izy andalon'ny paka, izay ny paka lehibe hitondra amin'ny famonjenantsika. Mandalon'ny fahafatesana i Kristy mampibaribary, fa tena tonga olombelona tokoa, tonga nofo tokoa ny zanak'Andriamanitra, mba hahatonga antsika olombelona ho zanak'Andriamanitra. Ary izay ny vokatry ny fisanganako velon'i Kristy isika ihany koa, raha miara-maty
amin'ny fahotana dia hiaratsangana amin'ny ovelona miaraka aminy azo ny aim-baovao mahajanak'Andriamanitra. Ary zany no dikany batemy, ary zany indrindra ry kristianina havana no ankalazana ny batemy amin'ny andro fankalazantsika ny fisanganak'ovelona. Herinandro lehibe ary no atombokantsika amin'izao alahady ny sampakazo izao. Hitatsika fa ho raisina toy ny mpanjaka izy, nefa tsy araka ny fomba fijerin'izao tontolo izao, an'izay mahampanjaka azy izay, mahabe voninahitra azy izay. Hozana hoy ny vahoaka tao Jerosalema, hozana, marina tokoa mpanjaka i Kristy. Kanefa araka ny fantatrasika, izay mahampanjaka azy izay tsy fanjakazakana anapotehana anaovana olona asindry azo lena, fa kosa hitondra azy amin'ny fahafahana marina mahazanak'Andriamanitra. Ka asaina ary isika ry kristianina havana, fa indrindra amin'ny lalan'ny evanjelin'ny masinda Lioka amin'izao taona dia izao, andinika bebe kokoa an'izay tantaram-pijalian'ny Jesosy izay, mba ho tafiditra lalina ao am-posika tsiraikaraika izay ny famitantara-pamonjena sika zay. Araka nylazaisika matetika, ny fankalazana ho antsika dia tsy hoe fahatserovana fotsiny, tsy hoe mibanjina fotsiny ny tantaram-pijalian'ny Kristy sika, fa noho ny asan'ny fanahy masina dia manoteraka amin'ny fiainantsika manontolo zay tantaram-pamonjena zay. Ka zary iainantsika tanteraka, ivelomantsika tanteraka izay tantaram-pamonjena zay, zay azo lazaina fa io ny faratampony amin'ny mampibaribary ny famindrapon'Andriamanitra, mampibaribary ny fitiavan'Andriamanitra, mampibaribary ny famonjenantsika. Ary eo anivontsika tokoa ny izay famonjena izay, ary izay no hitantsika fa ilay Andriamanitra dia tiantsika tokoa, ray be famindrapon'Andriamanitra ka naniraka an'i Jesosy zanany, ka i Jesosy no endriky ny famindrapon'Andriamanitra. Ary dia i Jesosy eo anivony sika mandrakariva, ary dia izay no ankalazaisika ho isika teo amin'izao herinandro lehibe izao, amin'izao fidiran'i Jesosy ao Jerosalema izao. Ka samy ary sika mibanjina anio tantaram-pamonjentsika io, izay anehoany Jesosy amin'ny faratampony ny fitiavany antsika. Ary io no sy araky ny fahendrentsika olombelona, araky ny voalazan'ny masina Paoly, fa araka izay fahendren'Andriamanitra izay ataon'olo ho adalàna izay ho an'ny sasany, fa fahendrena ho antsika tokoa lay fanolora tenan'i Jesosy eo amin'ny hazo fijaliana. Ary araka nylazaisika teo izao fanoloratenan'i Jesosy izao no maneho tokoa fa fitiavana izy. Ary dia eo anivontsika tokoa lay Andriamanitra, tsy Andriamanitra lavitra fa Andriamanitra andray ny rovintsika rehetrarehetra, ka Emanoelina tokoa Andriamanitra. Ary tsy hoe Andriamanitra eo anivontsika mitazan-davitra, fa nandray ny rovintsika rehetra. Ka amin'izay ireo fahoriana, ireo fijaliana maninika ny fiainantsika dia misy valiny ankehitriny, ary ny valiny dia ny fitiavan'Andriamanitra. Ka raha miombona aminy tokoa isika, ary dia izay no anasana antsika rehetrarehetra amin'izao alahadiny sampakazo izao. Ary izay ry kristianina havana, fa indrindra isika tanora no antony ny fidianany ny mpapa masinday Jean Paul faharoa anyity alahadiny sampakazo ity, ho alahadiny tanora, mba ny tanora zay azo lazaina fa antoky ny ho avy, azo lazaina fa izy no
ivelona an'izay fiainana mahazanaka andriamanitra zay noho ny fahatanorana dia natolotry ny papary ny lalana ivelomana an'izay fiainana mahazanaka andriamanitra zay mba sy ny fahendreny izao tontolo izao no anentana ny fanantenana satria izay ny mahatanora ny tanora dia ny fananana an'izay fanantenana izay fa ibanjana bebe kokoa ny tena fitiavana ny fitiavana dia mahafoy ka ibanjana an'izay ny tena fitiavana izay dia i Kristy izay miditra amin'ity herinandro lehibe anehony n'izay fitiavana izay ka mampisidika ny tena fiainana ka na dia eo azan'ny fahoriana na dia eo azan'ny fijaliana dia ireny fijaliana fahoriana ireny no zary lalam-pamonjena ho an'izay mibanjina ny tena fitiavana ka aizay no mahatonga ahy mamerimberina amintsika matetika hoe aza manaiky ho virafiraina ny olona ny fanantenanao aza tolotra amin'ny olona zay tsy atokisanao na zavatra tsy atokisanao amelona anteraka an'izay fanantenana izay ny fanantenanao fa atolory an'izay afaka manolotra ny tena izy ary mampisongadina an'izay fanantenanao izay mba ho anteraka ny fiainanao ary dia sy ho an'ny tanora ihany no anovana an'izay afatra izay fa ho antsika mianakavy ka engany e izao fidirasika amin'ny herinandro lehibe izao anampy asika bebe kokoa araky ny evanjely izay nyrenesika teo araky ny tantaram-pamonjena izay nirahasika ny eno teo araky ny nidiran'i Jesoa ao Jerosalema ka iakarany hatrany amin'ny kalvery ka amonjeny asika isika koa ny hiditra lalindalina koa amin'ny fiainantsika fa indrindra amin'izao taona ny famindrapo izao ka raha miara-maty amin'i Kristy miara-mibebaka isika ary izay no dikany ny varavarana masina hidirantsika bebe kokoa amin'ny fiainana mahazanak'andriamanitra antsika ka raha miombona tokoa amin'i Kristy isika hiaraka amakivaky anyteherinandro masina ity ka hiakatra ho an'ny kalvery hiakatra ny Jerosalema dia hitondra famonjena bebe kokoa ho antsikany ka amin'izay samy volona an'olo-tena miaraka amin'i Jesosy isika ka mba ho fo vaovao ka ho lavitra kokoa amintsika ary eo anivon'ny fiainam-pianakaviana ao amin'ny eglizy kely ho lavitra antsika tokoa ny ireny herisetra ireny ho lavitra ny fiarahamonina antsika fa mba samy vonina an'olo-tena isika ka ny i Kristy no obanjinitsika amin'ny fiainantsika manontolo ka amin'izahay na de eo aza ny zavatra manahirana antsika dia ifanompo isika satria azo lazaina fa izay ny vokatry ny fahafoizana ateraky ny fanoloratenan'i Jesosy ao anatin'ny fampifanompoana no hoentin'i Jesosy mampanjaka an'izay mahampanjaka an'izay mpanjaka tokoa i Jesosy nyraisina amin'ny fomba nanetiketrika tao Jerosalema mpanjaka izy fa mpanjaka anompo ary ao anatin'izay fanompoana izay no mampibaribary an'izay fahafoizana izay lay fahafoizana ka isika koa ny ahafoy ho an'ny hafa ka ivonina ifanompo amin'ny ataosika rehetrarehetra dia ho lavitra tokoa ireny herisetra eo anivon'ny fianakaviana ireny indrisy eo anivon'ny fiarahamonina eo anivon'ny tananantsika eo anivon'ny firenentsika fa mba hanjaka tokoa ny rariny sy ny hisiny anjaka ny fifamelan-keloka anjaka ny fihavanana ary de izay no paka izay ary de izay no andrandraintsika amin'izao herinandro masina izao mba hanjaka tokoa ny tena fihavanana ary de izay Kristy manolotra ny ainy eo amin'ny hazo fijaliana vokatry ny fahafoizany vokatry ny fanompony ampy
fitiavana ampiombona ao anatin'izay eglizy fiombonana izahay, ary dia fahateram-baovao ho antsika izahay, ary reo tenin'Andriamanitra izay aroso amin'izao andro ny sampakazo izao, dia mampasiahy asika an'izay rehetrarehetra izahay, na ny bokiny Izaia izay mampibaribariny ny endriky Kristy, ny endriky ny famindrapon'Andriamanitra, sy nafeniko tamin'ireo nandasa ahy ny tavako, ary fantatro fa sy homenatra aho. Aoka tokoa ary isika mba sy homenatra manambara ny finoansika, na dia mety misy aza ny ampizaly, mety misy azy ny fizaliana, mety misy ny faninjena, atoky ny famindrapon'Andriamanitra isika, ary dia izay koa no ampibaribariny vaky teny faharoa izay tonikera fantatra sika sara izy soa, lay endrik'Andriamanitra, lay Andriamanitra dia nanao ny lasa tena ho ambany mba anavotra asika, ary dia izay koa no lalam-pamonjena ho antsika ry kristianina havana, ary izay ny dikany fidiran'ny Jesoa ao Jerosalema, ary izay ny dikany sampakazo ho antsika. Manetry tena isika mba iombina bebe kokoa amin'ny fitiavan'Andriamanitra, iombina bebe kokoa amin'ny famindrapon'Andriamanitra. Ry Jesoa Tompo, engany izao fidiranay amin'ny herinandro masina izao, mba anampy anay koa hiditra bebe kokoa amin'ny tena fiaina mahazanak'Andriamanitra, ka vonina an'olo tena izahay, vonina ibebaka tokoa, vonina anokatra ny fonay, ka mba ianao tokoa ny anjaka omponay, ka anjaka bebe kokoa eo amin'ny fiainanay ny fiainana mahazanak'Andriamanitra, ka iezaka izahay ifamila heloka ifanaza, ary dia itoetra eo anivonay tokoa ny fitiavanao, ka na dia eo aza ny zavatra manahirana, dia hiaraka aminao tokoa izahay, hiaraka hiakatra aminao any amin'ny kalvery, ka ahazo ny fiadanana avy amin'izahay, ary dia omehoery sy andao fa hiaraka aminao mandrakariva hatramin'ny farany, ary dia hifankatia toy ny itiavanao anay izahay. Aoka tanteraka izany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Amen. Tsy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Tsy isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika, no izy atsika isanjivaky siasantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no taniketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de nous. Délivre-nous de tout. Fasisika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Fa olo raika tokoatra isika ao aminy, fianakaviana iray ao aminy, tsy misy hevitrevo, ny olo no mampizara indraindray, fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiandrony tsara ranolotra ny aina olo raiky, ary eo amin'ny fiangonana, ao amin'ny eglizy, dia sambatra atsika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiregny, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarahanao amin'ny son excellence monseigneur Benjamin Marc Ramarson eto amin'ny radio fanio. À toi Dieu seul.
I'm here.